Atolotry ny Info Culture Media ho anareo izao. Nanangatra. Tantara indray mihaino, nosoratan'i Aloky Tefson. Ireto avy no namelona ny tantara. Nofy Andrianjaka, Iaritoky, Tony Rabearison. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro sy Satriniaina. Nikirakira ny lafiny teknika sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Nandray feo, Joela. Nanangatra. Ry Bolo a! Tsy ho hay kely aloha ty écouteur amin'ny sofin'lah ty ka! Bolo a! Fa misy inona e? Manimba revy koa nareo zany a! Elah ty lesy tena bandy tsy. Fa misy inona hoa? Ary ny kôtin'lah rova? Oadray! Fa iza no kôzy an'lah an'zany ka? Iza moa fa tsy Sophie e! Miresaka amin'ny FB ato mantsy zay zao. Jereo io MP io raha tsy matoky elah. Zay ve? Ss! Heveriko fa de iza? Misy blem angaha? Sipa masera be iny lty atao inona? Sa efa mitapy elah ty? Tsy haiko lesy fa tiako izy a! Sipa ohatr'ireny lesy ny tena nambabo ny foko a! Ny ambiny fanalan'andro fotsiny. Tady hiova fo vetivety teo nga anie ka amzany? De ataon'lah iza ary ry mendrika ka? Ry Lalaina, ry iza koa moa? Ry Oly? Toa vao omaly aza nareo sy Oly no hitako nampiaraka ko. Sipa tsy manjary lesy ireny a! Fa ahoana? Ny paosiko fotsiny no tadiaviny ho tatahana. Ka tsy hahalany ny vola lany ireny e! Mbola any Rabainina sy Rabôfy hiantoka. Ka efa manomboka mailo ary zareo amin'izao ko. Fa ahoana ka? Tsy azoko. Ka misy fotoana Rabainina niakatra taty an-drenivohitra dia tsy nahatratra tao an-trano. Fa taiza ialahy ka? Tamintsika tany amin'ilay bara mahafa-po iny letsy ah! Tena saika loza. Huh! Fa soa ihany aho tsy nody fa natory tany amin'ny olo ka maraina vao tonga tany an-trano a! Soa ihany koa fa nanana lakile Rabainina fa raha tsy izany dia natory teo an-davarangana. Za anefa tamin'ireny tena dizina be mihitsy. Kôzy vely ty! Dia ahoana ny tohiny ka? Nga izy tsy mba niantso an'lah? Nanontany fa novaliako fotsiny hoe nanao devoir tany amin'ny akamako aho ka tany aho no natory. Niantso andray izy avy eo fa maty ny findaiako. Dia inona aloha no ifandraisany amin'ilay hoe manomboka mailo amin'lah ry zareo e? Ka matetika loatra hoa le mangata-bola any amin-dry zareo e! Zay ngamba no mety nahamailo azy. Fa mbola tsy arany mihitsy ireny fikan'lah ireny a! Mampandefa vola hividianana boky, hividanana ordinateur, vola anaovana voyage d'études sy ny sisa. Nefa vola irevena fa tsisy an'izany akory. Hatramin'izao aloha mbola tsy kopy ry zareo e! Fa efa manomboka ohatry ny manontanintany be a! Zay vao mandefa ndray! Zany no lazako amlah hoe manomboka mailo ry zareo. D'ailleurs marina aloha rangaha mba angatao kely tokoa e, tsika mamonjy boite radem zoma magnifique a! Sady mety tonga any Sofia any amin'ny boite rova raha mety ny sera a! Ataovy sérieux kosa lesy le ty e! Marina ve izany zavatra lazain'lah zany e? Oadray, taiza no nandainga tamlah a? Ka elah ihany no niteny teo hoe sipa masera be iny ka hanao inona any amin'ny boite any? Naman'ny ankiziko be nge iny sipa iny e! Zany ve? Hum, izany dia izy ihany no lalana voalohany ahazoany lany fony. Eny e! Efa koboko ihany aloha hoe PK misy ny ankizin'ny lahy e! Zany ihany koa anie no nahatonga ahy hikôty azy e! Fa sûr elah fa mety ho afaka hiaraka amintsika mankany amin'ny boite izy a! Oadray! Angatao le Bobo fa tsy maintsy miaraka amin'i Sophie iny e! Tandremo fotsiny manafatra sipa hafa sao mifandona any a! Andraso ary fa hiantso an-dRabainina aho zao e! Aza miala lavitra elah. Allô! Ahoana dada? Vaovaonareo any ka? Tsy izany fa misy zavatra saika hovidiako dia mila vola kely aho e! Ka fitaovam-pianarana fa inona indray ka? Tsy maninona ka! Izay alefanareo mety daholo. Ie, ka amin'ity numéro-ko ity ihany alefako. Io! Veloma mandra-peona ary e! Nanahoana lty? Raikitra e! Nefa izy avy eo. Hay mbola zavatra tsy sarotra akory ny an'lako. Dia efa rahampitso za no manaly e. Ny ahy koa lany nanamboarako fiara ny vola dia kely sisa ny eo. Mba anjara lah indray izany rahampitso ny miantoka ny akama e. Tsy maninona letsy izany a! Vao may koa ary milay be raha ho avy eo Rova. Mora fikaina koa ne rahabainareo zany e! Aleo mody kôziny Sophie hoe anniversaire-ko zoma de inviteo Rova. Toa maika be ki ndry? Fa misy inona? Andraso aloha e! Ka mbola manenjika fotoana aho io ko. Mety hiakatra hanatitra ny sakafoko manko mamanay androany. Angaha ki? Fa amin'ny firy izy nilaza ho avy? Tsy haiko akia na amin'ny firy na amin'ny firy fa araka ny fandehanany aty dia amin'ny 9 maraina eo izy efa tonga. Hay ve e! Fa zao nge efa amin'ny 9 sasany e! Mety efa tonga izy raha izany. Ndao fa ateriko ndry e! Handalo any aminay izany ndry e! Tsy maninona ka! Fa misy resaka tiako hampita amin-dry an! Fa resaka inona akia? Inona re ny hitaritako ny resaka mba hampanaiky an'ity sipa ity e? Hum! Aoka fa mahita hevitra aho. Araka ny hafatr'i Iva akia. Fa misy inona akia? Toa nangina tampoka teo indray ndry. Sady mandeha ihany tsika roa no miresaka fa sao gaga neny raha tonga any an-trano any tsy mahita ako. Zao akia Rova a! Hum! Tandria, nanafatra anah Iva hoe anniversaire-ny amin'ny zoma dia mba tiany raha mba miaraka any tsika e! Amin'ny alina ilay izy. Amin'ny alina? Ie. Dia ahoana koa akia izany a? Vonona hiaraka aminay ndry? Aa, aleo aloha hieritreritra tsara fa maninona koa nefa natao amin'ny alina ny anniversaire-ny e? Ka io akia mba mety aminy a! Sady nisy bandy iray ankoatra an'i Yves izay ange nanasa an-dry mba ho avy ao e! Bandy? Sao mba bôlô indray ary izany? Hum! Raha bôlô aloha izany resahan-dry izany dia miala tsiny fa tena tsy mety amiko a! Efa indry fa bandy maditra be iny ka tsy mety amiko! Tena tsy mety amiko! Rova a! Impiry averiko amin-dry fa tena tia an-dry nge hoa bôlô e! Nisarahany daholo aza ireny sipany ireny noho ndry. Humm! Aiza koa ki ndry nahita bandy bôgôsy ohatrin'iny a! Sady taviny ny volony. Dia mahita lazaina koa dia ndry ka! Bandy ohatrin'iny ki tsy hiova izany intsony a! Vao haingana aza izy nentako nampiaraka nefa dia tsy menatra akory ny nanadalako. Zaho an! Namako ndry. Tena namako. Tsy hamitaka an-dry izany aho. Tena tia an-dry hoa Bôlô. Ho hitako eo ihany izany e! Sady mbola mandalo fandinihana lalina. Ho hitako amin'ny fihetsiny rehetra koa raha mihaona aminy e. Matokia ihany dry e! Dia ho afaka ihany izany dry rahariva sa ahoana? Tsy haiko akia. Aleo fa miteny amin-dry eo ihany aho raha afaka. Sady efa ho tonga aty an-trano koa ity tsika roako. Fa mamanay no toa mbola tsy tonga ato. Raha tonga eo izy tazana avy aty ko. Fa hono hoa, lany sakafo nga ndry nilaza fa ho avy mamanareo hanatra sakafo? Ie. Efa nitrosa vary tamin'ilay olona ao ambadikay ao ary ako. Andray ki! Hum, mampalahelo izany. Aleo fa hamonjy an-dry aho. Hum, ity misy vola kely aloha ataovy any. Ity aloha hamonjeko an-dry. Sao dia tsy mety akia izany a! Efa niteny hanatitra ny sakafoko anie hoa mamanay fa mety hoe nisy olana tsy nahafahany niakatra indray ngamba androany. Aii, tsy maninona izany akia fa ataovy ihany a! Izay koa nge maha mpinamana e! Eny indray ary ko! Misaotra betsaka an-dry kia a! Fa mandrosoa aloha e! Mipetrapetraha. Humm, misaotra. Fa zao nge ry Sophie a! Hoe ahoana akia? Za nge na te hamonjy an'ilay anniversaire an'i Iva ara tsy mba manana akanjo afaka hoentina amin'izany e! Io fa nanaikitra ny trondro. Hum, aleo araraotina. Ao fa ampindramiko akanjo ndry e! Dia mandeha coiffure koa tsika avy eo. Aza manahy fa za daholo no miantoka an-dry amin'izany. Soa ihany fa avy hatrany dia nomen'i Bolo vola hanambatambazana azy. Marina ve akia izany ry Sophie a? Za ve dia handainga e! Tena misaotra betsaka akia, tena manana. mbola tsy tonga foana lty izy roa a! Calme elah fa inona ary ity taitaitra ity e! K'efa amin'ny 8 alina ange izao e! Efa akaiky ho avy hono ry zareo raha araka ny someso nalefan'i Sophie teo ka. Toa ela be ko! Mody natao hoe anniversaire-ko aloha androany a! Efa kopy ihany aho ka! Izany no fika nanjonoana ny rafotsiny lahy ho avy aty ko! Tss! Oay! Toa efa iny miala any iny tokoa ary ry zareo ko! Manja be letsy izy izany a! Tsy arakaraky ny nanampoizako azy mihitsy. Na za koa aza anie eto vao gaga e! Hay ka tena manja be toy izany izy ity e! Hitako moa ialahy no tsy naharay lamba tamiko. Efa reo akia ry zareo a! Eny tokoa. Manahoana nareo roalahy? Azafady fa somary taratara kely izay. Aa, tsy maninona izany ka. Fa miarahaba manokana an'izato anjely kely izato aloha e! Ianao koa mahita lazaina a! Bon anniversaire aloha ianao. Misaotra akia. Toa tsy mahita ambara indray aho eto anilany. Tena nivereziny lavitra ireny sipasipako taloha ireny. Fa toa variana be mandinika ny rova fotsiny Pôlô e! Ka tena variana akia aho mandinika ny hatsarany a! Tena manja! Hita fa beau couple be nareo roa. Sa ahoana akia? Tsy haiko. Fa hiainga amin'izay angamba tsika aloha ry zareo a! Dia aloha ity ny fiarako. Ndao akia Rova a! Eo, midira. Nareo sy Bolo ao aoriana fa za sy Sophie ato aloha a! Zany akia ry anjelikeliko a! Avia midira dia mipetraha eto anilako e! Ianao koa dia manao izay mahamenatra ka! Lasa amin'izay ary tsika ry zareo a! Sao dia mba tokony hody amin'izay ry reto a! Efa amin'ny 12 alina ange izao e! Mbola tsisy mody izany kosa eo e! Jereo fa mbola tsy misasaka aza ny revoko. Aleo akia maraina mihitsy vao mody a! Tsy tandrio hoe vao ao anatin'ny mafana mihitsy ve ny lanonana e! Ka tsy mety amiko mihitsy anie izany tsy hatory izany e! Tsy mianatra ange kitsika rahampitso e! Matory ndry mandritry ny tontolo andro sabotsy, tsisy olana. Za ange mbola nasa lamba maraina e! Tena nanenina indray aho nankaty raha izao ny zava-misy aty ka! Hay ve ohatr'izao izany boaty izany e! Rova ô, andao mba hiaraka handeha amiko amin'izany hira malefaka izany. Fa vonoy kely aloha ny sigaranao fa tsy zakako ka. Aiza, eny ary e, aleo ary fa vonoiko e, dia andao amin'izay. Marina izany e, vino tsara izy a. Andriamanitro, menatra be aho fa tena tsy hitako izay atao. Manaiky izay ataony fotsiny. Rova ô, Aa. mbola averiko aminao ihany fa tena tiako ianao. Babonao loatra aho. Efa haiko izany ry Bolo a. Fa aleo aloha tena handinika tsara dia manome valinteny anao ka. Rova a! Tiako raha mba valianao androany fa mijaly loatra anie ny foko e! Ka mbola misalasala be anie za e! Inona indray no tokony hisalasalana e? Sady aoka moa fa lasa lavitra be ny tananao ka! Sady toa orohanao koa an! Tsy menatra amin'ny mason'ireo olona marobe ireo akory ianao. Ka tiako ange ndry e! Aleo handeha le revy! Aa, ok moa ry Bolo a! Aleo rehefa manaraka vao manoroka ahy ianao ka! Sady ndao amin'izay hamonjy fipetrahana fa tapitra ilay hira teo. Reto ody f'efa haraina ange izao e! Mba miangavy ry reto a! Sahady koa ve ry Rova? Mbola vao amin'ny 2 re izao e! Andraso aloha handany an'ity labiera iray ity tsika dia mandeha ka! Ty akia tsy mahamamo izany io fa mandrara ndry. Ka ohatran'ny efa mihodina aza izay jereko ko. Sao mba izany no antsoina hoe mamo? Zara raha nisotro aza akia ndry teo ka mamo ahoana. Za azy ty mbola matazaka be. Ka tsy mitovy tsika ko, nareo efa zatra. Dia mizara manaraka anay foana amin'izay akia ry piso a! Alain'lah any am-bovona izy ry Bolo a! Eo fa alaiko any aminareo izany ndry amin'ny manaraka a! Mety e! Humm, mbola ho hita eo izany. Araraoty akia fa mandalo anie ny hatanorana e! Milay anie ho avy fiainana raha hain-dry ny manararaotra toy izao e! Tsapako tokoa izany e! Ny blem zany misy foana fa raha miaraka aminay foana ndry dia afaka ho azy io e! Humm, hita mihitsy hoe manao resak'olona mamy ireto ka. Aleo mangina fa tsy haharesy azy aho. Lany amin'izay ilay izy ry Bolo fa ndao amin'izay atero mody a! Vetivety ary e! Aleo fa handoa ny zavatra lanintsika teo aho dia mandeha tsika. Tonga dia mandehana eo ivelany eo nareo fa tratrako any e! Oadray! Fa angaha tena hiala tokoa e! Andao letsy hiala a! Amin'ny manaraka indray tohizana ny revy. Eh, dia ndao ary e! Tsy ho lazara. Fa mbola tonga fiara ve izao endrikao izao Riva a? Oadray, fa ahoana ka? Ka ianao aza toa mivilavila amiko. Sao mba tokony entin'i Bolo tokoa aloha ny fiara Riva fa voa be nge lah zany e! Tsy ho lazaiko io fa nareo koa tena tsy. Sady nga moa i Bolo manana permis e? Mbola tsy manana permis tokoa aloha za e! Eto moramora lesy fa tonga ihany io ah. Andao ary miakara e. Midera kely Rova a. Toa misalasala ndry e. Ka ohatran'ny matahotra ako. Raha manao accident tsika dia ahoana? Mbola ampahafiry ny efa nataonay ki izao fa tsy nisy naninona izany ah. Ah, lasa tsika fa taraiky ka. Sa mbola hiverina ihany? Mbola mafana be nge ao ny revy e! Ndao e! Alefaso ny fiara e! Marina raha tsy hanao accident ity fiara ity. Andriamanitra o! Arovy izahay amin'izay dia ataonay. Mamelà ny helokay. Oh Riva a! Moramora fa inona ary ity ataon'lah ity? Fa ahoana e? Haiko tsara tahaka ny mampiakatra sotro any am-bava ange ity fiara ity e! Inona ary no mampikoropaka anareo? Mahatoky ny fahaizan'i lah letsy ny mibandy e! Vivianiko ny malalako raha matahotra. Mialà ianao ka! Ianao aza maimbo toaka be. Humm aza manivikivika kosa ry Malala a! Inona ary ty ataonao? Ka mitady hanolana ianao ko. Matabasy tsara ny ankizy lahy ry Bolo fa mitady hanaikitra izy izany a! Tiako foana akia ndry ry Malalako na dia masiaka aza. Marina izany Bolo a! Efa nambarako azy nge fa tena potipotika aminy elah e! Tena sarotra amiko ny hiditra amin'ny tovolahy ohatr'izao ka tsy vitan'ny hoe maditra am-behivavy fa mbola misotro sy midoroka ihany koa. Nanenenako mihitsy ny nankaty ka ohatry ny tsy anniversaire an'iva akory aza omaly fa za no tiany hanaraka azy dia mody hoe ankizy tena tsy. Oay le aza! Aiza moa izany izao ny lalantsika akia? Za ho any aminay aloha dia maraina mihitsy vao samy mody any amin'ny tranony e! Aa! Za tonga dia aterina? Maninona raha miandry maraina akia? Mba miandrasa moa maraina vao aterina e! Aa hoa, tonga dia atero hody aho ka! Tonga dia aterina ary aloha Rova e! Eo aloha ny vily. Tsy mahagigira be ve iny lalana iny akia? Toa masiaka mpanendaka be any ko! Iza koa ny hanendaka antsika any e? Mandeha fiara ange tsika sao dia adinon'lah ary. Mbola tsy sendra marina ndry. Na dia any anaty fiara ary ange azo endahana fa sao ndry mihevitra e! Hay tokoa moa! Hum, sady efa maraina ange izao e! Efa mazava aza ny andro. Fa firy aloha izao e? Amin'ny 4 maraina izao. Hay ve? Efa maraina tokoa raha izany a! Oay! Tandremo hariva fa misy lavaka io a! Marina tokoa izany! Aleo aviliko haingana. Oay letia e! Ohatran'ny nahavoadona olona izany fiara izany a! Andriamanitra o! Tena voadona tokoa ilay ramatoa teo amin'ny sisiny teo. Ataovy sérieux kosa Rahiva a! Aleo jerena izany dia mbola mangina aloha fa tsy. Letia e! Mandreraka be koa rangahy izany ka! Ssss, ndao ary jerena aloha e! Ndao haingana hivoaka aloha e! Eh! Oadray! Tena maty tsy tra-drano ty letia e! Marina tsy ny zavatra nitoakako mihitsy. Dia ahoana ny atao amin'ity ry zareo a? Zao ary le efa nampoiziko. Toa mbola mandatsa koa anie ndry izany e! Tsy hitako mihitsy koa nge izy fa za niala an'io lavaka kely io e! Aza lozana mifanome tsiny intsony fa ny atao no andeha heverina e! Ndao entina any amin'ny hopitaly haingana aloha sao mbola misy azo atao ihany ka! Ka efa hoe maty io e! Tsisy azo atao tsony. Fa olona ohatry ny ahoana izy izany e? Aleo jerena ihany sao mba havana ko! Ramatoa io e! Mety eo amin'ny 40 taona eo ngambany. Andraso jerena ihany ny endriny. Kay! Tena potika be koa anie izy izany ka tsisy ahalalana izay endriny intsony e! Mahatsiravina be mijery azy. Aa! Aleo rangaha bataina ao anaty fiara aloha dia hita eo ny atao a! Hoentina aiza ary e? Aleo ho dia samy vita dia samy miala fa tsy. Tsy mety izany fa aleo ho entina dia hitadiavana toerana hanitrihana azy ka! Ary batao fa toa misy fiara anie miala any iny e! Tairo ary e! Eo letsy ry Bolo a! Eo elah eo amin'ny tongony eo. Eo ary e! Isa, roa. Ampidirina ato amin'ny malina ato. Ary andraso aloha fonosina amin'ity labasy ity ka. Ao ary e! Dia atao ahoana io raha amin'ny fiara io? Aleo fafana ihany tokoa aloha e! Fafao amin'ity laba ity letsy fa maika hiala isika. Toa tsy misy zavatra atahoran'ireto namako ireto akory na dia kely aza. Izaho matahotra marina a! Raha izao misy mahita dia any am-ponja avy hatrany. Miakara amin'izay nareo fa lasintsika e! Miala tsiny amin-dry ry Rova fa voatery tsy maintsy miverina izao diantsika ka. Fa ho aiza indray tsika ka? Hitady toerana hanitrihana an'io razana ao afara io fa ho aiza indray any e? Henjana be ihany izao zavatra ataontsika izao raha misy mahita a! Tsy fonja avy hatrany no miandry? Ohatran'ny tsisy nahita angamba ka. Fa tandremo miresaka amin'izao na amin'iza na amin'iza. Mivoaka izao resaka izao dia tsika no namoaka azy izay ary tsy miala aminareo aho. Aoka samy hanakombona ny vavany. Tsy hisy resaka hivoaka letsy eo fa maty kosa ialahy a! Sa ahoana? Marina lesy izany a! E ndry ve izany ry Rova? Toa tsy miteny akory ndry? Aza manahy nareo fa tsy hiteny an'iza n'iza e! Eny ary fa dia matoky anareo namako rehetra aho izany ko! Sinda hatramin'ny toakako mihitsy marina. Tsapako tokoa. Tranga mbola tsy nahazo antsika kosa anie izao e! Aiza ary ny tsy hatahotra ihany ny bandy? Aiza tsara moa lesy no hanitrihana an'ity razana ity a? Aleo mivoaka lavitra ny tanàna mihitsy aloha. Dia aiza anefa ka? Maninona anefa raha atsipy amin'ilay tetezana ao Antsararano e? Dia tsy misahirana mitady toerana lavitra intsony ko. Amin'ity andro efa hazava ity ve ry Sophie a? Mbola mangingina be nge ny lalana e! Andrasana tsisy olona dia atsipy. Hevitra mety ihany nge letsy izany an'i Sophie izany e! Dia hitantsika eo rehefa tonga any raha izany e! Mbola tsy te higadra aho. Fa angaha elah rery e! Ny aty koa mbola mamy ny fiainana. Tsika efa ajanona eo amin'ny sisiny eo aloha ny fiara e. Mbola mangingina tokoa izy izany an! Tena mangina tokoa aloha izany toerana izany e. Ok aloha fa misy fiara miala iny e! Avelao ho dify vao maka ny razana. Fa angaha tena matahotra be ndry ry Rova? Nahoana moa no tsy hatahotra ka? Tena nanapoiziko izao ny tranga tsy nanaraka anareo aho. Aiza? Tsisy nanampo an'izao nge e! Sao dia velon-driva fananiniva ary ny nandona azy teo? Eny, aza ilaozanareo mifamaly hoa fa aleo atsipy any anaty rano amin'izay ilay razana ka! Haingana! Ka tairo ary e! Sady efa lasa koa iny fiara iny. Eo sokafana ry lom alina e. Eo elah eo aloha. Ao ary e. Toa mbola mikoriana foana ary izany rà izany e. Tazomy tsara lesy a! Ka ohatran'ny malama lty a! Atsipy any amin'izay lesy dia izay ifanarahan'izy sy ny voay ao a! Ao ary e! Isa, roa, telo! Ah! Any! Vita ihany. Ary aleo miala toy ny tsy teo amin'izay fa tsy. Haingana e, lasa tsika. Spidapida raha fa misy fiara mandeha iny a! Andao, velomy ny fiara! Zay dia vita. Ry Iva dia mbola te hanasaro-javatra ihany. Ka crime be ny izao ataontsika izao raha misy mahalala e! Hevero toy ny tsy misy letsy iny a! Aleo fa mamono eritreritra amin'ny ambina tokana amin'ny lahy any tsika rehefa avy eo ka! Hevitra mety be tokoa izany kle ty e! Tena hoe nisinda sady ny toakako androany lesiko. Nareo roalahy reto tena mahita atao ka! Mbola tohizana any amin'ny iva indray ve izany? Aleo tohizana any mihitsy e! Za reto avy hatrany dia hody ka! Tsy mahatonga an-dry any aminareo tsony nge ny essence ato e! Tsy maninona fa andeha tongotra aho ka! Humm dia zay izany ko! Zay mbola hanalanala eny am-bovona ihany aloha sa aterin'i Bolo ndry e? Humm tsy maninona hoa! Amin'ny manaraka ndraiky izy izany ah! Ateriko ndry amin'izany fa raha ny androany tena henjana be ny nahazo antsika. Zany elah milaza fa tia azy, tsy manatitra azy akory? Ka mbola tsy ao mihitsy ny saiko e! Fa tsika mbola ho any amin'ny Raivako. Tonga tao an-trano ihany amin'ny farany. Raha mba nampoiziko toy ireny ny zavatra niandry ahy tany dia tsy mba nilingilingy nivoaka ny trano aho ka. Fa aty ne mbola tsy tonga mahagaga ahy. Raha mbola tsy tonga izy androany dia tsy maintsy mankany ambanivohitra ka. Fa misy olana angamba matoa tsy niakatra indray izy nanatitra ny vatsiko. Ry zareo koa moa tsy mampiasa finday afaka antsonako. Humm, aleo andrandrasana ihany androany dia hita eo ny atao. Soa aza mba nisy an'iny volamen'i Sofia hamaly iny fa raha tsy izany angamba tsy nanan-kankohanina intsony aho. Hatory aloha fa manaikitra be izany ny torimaso ka. Rehefa taitra avy eo manasa lamba. Misy mandondona izany. Fa iza ary izany? Iza izany e? Iza hoa izany? Ndry, toa tsisy mamaly akory. Ndraso hoe jereko. Andriamanitro o! Toa misy olona mihosin-drà aty manoloana ny varavarana ity. Fa iza io? Hay, andraso hoe jereko. Tena mangitakitaka be ahy izany. Iza re io e? To. To Neny! Ah! Fa nanenina ianao ry Neny a! Iza namono anao? Neny! Aza mbola lozanao aho! Oay! Tena nanofy ratsy aho marina a! Nisy nanatitra teo am-baravarana ny fatin'i Neny. Andriamanitra ô! Dia sanatria ve ka nisy nanjo anao tokoa ry Neny e? Fa amin'ny firy ary izao? Aiza koa ary moa ilay finday-ako teo? Ahay ity mi-charge amin'ny prise ity kay. Amin'ny 11 atoandro kay izao. Tena henjana izany torimasoko izany ka. Hatry ny alina tontolo moa tsy nahita tory vokatr'iny zava-nitranga iny ko. Dia ny atoandro vao mba miala sasatra. Fa aty Neny mbola tsy tonga foana e. Hum, tsy ho avy intsony ngamba izy ka. Aleo izao tsy izao ihany aho dia hiomana hidina any ambanivohitra. Tsy mitombina mihitsy ny saina aman'eritreritro. Toa mitaintaina be aho izany hiditra ato an-trano ka. Efa hariva koa moa ity vao tongako. Ao ve nareo ô? Rova ihany dadabe a! Eh! Mandrosoa ianao anaka! Oh! Toa tonga harivarivo ndry izany kno! Ie, harivariva tokoa ry dadabe a! Fa aiza i neny? Ndry! Fa angaha tsy mifankahita nareo e? Efa niakatra any nge izy fa nilaza hoe hamangy an'i dadatoanareo fa toa hoe niditra hopitaly hono ko. Ah! Tsy mbola mifankahita izay ry dadabe a! Za sasa miandry azy fa lany ny sakafoko. Nilaza fa hanatitra ny sakafoko mantsy izy tamin'ny zomako. Mahagaga koa izany. Fa nankaiza ary izy? Ee! Mety mbola niombo angamba ny aretin'ny dadatoanareo dia mbola any izy e! Hum! Aleo mihitsy ry dadabe antsoiko Njaka dia ho hita eo ny marina raha mbola any izy na hoe aiza. Mbola any izy raha ohatra mbola tsy nandalo tany aminao. Aleo antsoiko mihitsy izy ka. Allô? Rova ihany letsy a! Nanahoana ny fahasalaman'ny dadanareo toa hoe tsy salama izany hozy dadabeko? Hay ve? Dia hono hoa, mbola any nga neninay izay? Izany ve? Tamin'ny firy? Humm, ka tsy nandalo tany amiko izany nge izy e! Fa ahoana koa ary izany? Tokony efa tonga izy raha niala maraina be tany amin'ny hopitaly. Sa mety tsy hitany ve ny trano e? Tena matahotra letsy aho. Humm, eny ary. Fa ahoana hono e? Toa hafahafa be anie ianao izany e! Niala tany amin'ny hopitaly vao maraina be hono Neny ka hatramin'izao nefa izy tsy hita hoe aiza. Tsy nandalo tany amiko akory ry dadabe a! Fa efa impiry tany aminao izy anaka? Efa intelo izy no tany izay. Ee, tsy atahorana ho very intsony anie izy raha izany e! Ny atahorako ry dadabe dia sao ka. Sao dia maninona? Aa, ok ihany. Ka mipetrara aloha kiala kely hisakafo e! Ee, dia atombeno tsara ny saina fa aza miahiahy e! Olon-dehibe iny reninareo iny ka tsy atahorana. Ao, mahazahoa seza! Eny re dadabe. Fa inona no mbola mahavariana anareo roalahy ao? Mbola mijery film vetivety akia izay a! Vetivety? Za efa te hatory be ko. Inona mizaka an'andry tsy hatory e! Tonga dia matoria fa tratran-dRaivo ao ndry. Hatory aho zany ko. Mazotoa nareo. Ok akia, bisous. Aleo hatory aho ka. Efa miraikitra be izany torimaso izany. Mbola misy ampitoaka kely ity aty rahanalina a! Andraso analako kely ary e! Hum, dia io misy tsaika ny chez an'la azy. Fa andraso aloha andeha hivoka Zora kely aho ka! Any ivelany any angamba no nivoka sady mba misy rivodrivotra any. Toa tena mafana be ato amin'la zany ko. Ok lesy e! Asa taraiky be a! Hum. Henjana ndray iny nahazo anay iny fa soa ihany aloha fa tsisy nahita e! Raha tamin'ny andro atoandro angamba iny dia efa tany am-ponja. Ohatray! Ary ny masoko ve mandroa e? Ohatry ny misy vehivavy miakanjo fotsy lava be io an-tokotany io. Ohatray! Mibanjina tsara ety ambony ety izy. Fa iza ary io dia manao inona eo e? Eh! Fa inona no ataonao eo e? Toa tsy mamaly akory anie izy izany e! Fa inona no tadavinao ramatoa ty a? Tsy mamaly izy fa mijery masiaka fotsiny. Hiadinako eny ve? Aha! Aleo hiadinana eny fa sao mitetiky ny hanao ratsiko? Sao dia mpamosavy ary io? Oadray! Nankaiza tampoka teo? Toa nanjavona! Tsy mampino. Fa iza io vehivavy mijoro manoloana ny varavarana io? Toa vehivavy manao akanjo fotsy lava be, tsy miteha-tany akory. Iny fa manantona eto am-pandriana. Andriamanitra ô! Aza manantona ahy ianao fa matahotra aho e! Aza manantona ahy ianao! Atero any am-pasan-drazako aho. Atero any am-pasan-drazako aho lah. Fa iza ianao e? Iza ho ahy ianao fa tsy mahalala anao akory anie aho e! Dia aterina aiza ianao? Izaho ilay olona voadonanareo tamin'ny maraina, ilay natsipinareo teny amin'ny tetezan'i Tsararano. Omeko 3 andro nareo hanaterana ahy any am-pasan-drazako fa raha tsy izany dia. Vonoiko tsirairay nareo. Mifona re tompoko ô! Aza vonoina izay! Aza vonoina izay e! Mifona e! Fa inona no mahazo an-dry ato e? Toa miantsoantso vonjy be. Tonga teo ilay ramatoa. Ramatoa iza? Tena hitako mihitsy ry Iva! Ilay ramatoa voadonan'ny fiarako iza indray e! Inona? Fa manofy ve ndry sa miteniteny foana e? Olona efa maty ka hanao inona aty indray? Tsy nanonofy izany aho lesy fa tena tonga teo izy a! Omeny 3 andro hono tsika hanaterana azy any am-pasan-drazany fa raha tsy izany dia vonoiny tsirairay. Aza miteniteny foana hoa ndry! Aiza no hahavitantsika an'izany e? Ny fatiny aza tsy efa lanin'ny voay? Na ny fasan-drazany koa aza tsy hitantsika hoe aiza ko aterina any am-pasan-drazany ahoana? Heverinao fa sangisangy moa izany ka hemehezanao aho ry Iva? Hum atoria mihitsy aloha ndry fa mamorona ny sain-dry fa reraka loatra. Fa aiza Bolo matory? Ao an'efitra atsimo ao izy no matory ka. Hum ohatry ny matahotra aho ka. Aza matahotra izany moa chérie a! Efa eto anilan-dry eto aho hiaro an-dry. Iza hoa ianao e? A? Aza manantona ahy fa matahotra aho. Izaho ilay olona natsipinareo tany amin'ny reniranon'i Tsararano, ary tonga nafatra anao fotsiny aho aminao hitoerana am-pasan-drazako aho. Omeko 3 andro nareo hanaovana an'izany fa raha tsy izany dia miomàna fa vonoiko tsirairay. Azo ve izany e? Fa manofy ary ve za e? A? Aleo aloha tsongoina mihitsy ny vatana ka. Kay! Tena izy izao ka! Aa! Aa! Tsy manofy aho ka! Fa ny mahagaga ahy dia nahoana aho no mahita an'ity ramatoa ity ka? A? Azonao ve izany ry tovolahy? Amin'ny fomba ahoana re tompoko nahavitanay an'izany e? Tsy maintsy vitanareo izany fa raha tsy izany dia tonga hanapitra ianareo. Mifona re tompoko ô! Aza vonoina re izay e! Tsy afaka mamindra fo aminareo aho satria efa maty. Oay! Vao lasa izy dia niverina ny jiro. Tena mba henjana indray ity le aza tsemboka-hafanana tampoka teo a! Aiza no ahitanay ny fadiny efa nentin'ny rano? Ankoatran'izay, ny toerana misy ny fasan-drazany tsy hitanay. Tena loza fa nanangatra ratompokovavy. Fa iza hoa ianao e? A? Aza manantona ahy fa matahotra aho. Tsy maintsy hiverina any an-drenivohitra androany ihany ary dadabe hikaroka an'i Neny a! Tsy fantatra na aiza izy na aiza. Tsy maninona fa mandehana ary e! Ao ambany ao ny vary dia mitondrà izay zakan'ry. Misy vomanga sy mangahazo koa ao. Eny ary fa dia velomy dadabe. Mandra-pihaona indray. Velomy ianao anaka. Tongava soa. Eny ary. Manamafy mikasika ny reniko aho. Dada koa tsy mba eto afaka hanampy ahy fa mbola niaraka amin'ny patron any any Ihosy mividy omby amidy. Ah, dia sanatria ve ny reniko ilay voadonan'ny fiara iny? Tsy nijery tsara ny endriny koa aho dia tsy fantatra hoe iza. Ny akanjony ihany no tazako tamin'iny. Toa hoe rotika koa anie ny endriny hoy izy roalahy e! Amin'ny fomba ahoana ary no ahitako ny marina amin'izao? Hum, aleo handalo any amin'i Njaka zanak'i dadatoa ihany aloha dia ho hita eo ny marina. Mino aho fa afaka hanampy ahy izy ka. Avy any Aminjaka aho izao fa tena tsy hita ihany Neny. Niala tany amin'ny hopitaly maraina vao mangiran-dratsy hono izy ka saika nahatratra tany an-trano. Dia sanatria ka Neny ary ve no voadonan'ilay fiara iny e? Mahakasika ny akanjo nanaovany indray dia nambaran'i Njaka fa robe mangamanga izany hono no nanaovan'i Neny. Toa mitady ho marina izany ny ahiahiko. Na tsy tena nijery akaiky aza aho dia toa tazako fa mangamanga ny akanjo nanaovan'ilay ramatoa maty ka. Na dia hoe feno rà nandriaka aza. Inona re ny ataoko e? Sa ndeha hikaroka ny razana any amin'ilay tetezana? Andriamanitra ô! Hay, variana be koa aho ka saika voadonan'ilay fiara teo. Aleo aloha manaraka sisiny ihany fa sao voadona indray. Tapaka ny hevitro fa ndeha ho any amin'ilay toerana nariana ihany ilay razana aho ka raha tsy diso aho tena aty amin'ity lalana alehako ity mihitsy ilay izy. Humm. Tena teto no nampazan'izy roalahy an'ilay vehivavy voadonan'ny fiara. Ndeha hidina ery ambany mihitsy aho dia mitaditady manaraka ny moron-drano sao mba hatsingevan'ny rano ny razana. Manaraka an'ity sisin'ity renirano ity izany. Mila mitandrina fotsiny sao mibolisatra ka hianjera ao anaty rano ao. Toa somary malama koa anie izy izany e! Ndry, aiza re ianao ry Neny malalako e? Raha mba tao an-tsaiko mantsy dia voadonan'ny fiara iny olona iny dia nijery aho. Hay! Efa izy avy natsipy aty ambany tetezana indray vao nikoropaka hikaroka. Ah! Tena tsisy anefa amin'ity. Efa mba lavalava ihany izay vitako izay fa hum! Tsisy mihitsy. Za ve sanatria dia efa lany voay tokoa e? Za koa dia mbola tsy sahy nampandre polisy hatramin'izao ko. Hum, tena tsy ho sahako aloha ny hitory an'i Yves e. Ataoko ahoana ny filaza ny marina any amin'ny polisy tsy voaroaka amin'izany avokoa izay efatra mianadahy a? Hum, tsy sahy ka. Ny mety azo atao angamba dia milaza ny fanjavonan'i Neny sao mba misy mahita azy. Eny na dia hoe ny fatiny aza sisa. Aleo rangahy izay ny atao an. Dia hita eo indray ny tohiny. Reraka mafy aho izany fandehan'izy io. Taitra aho marina. Ohatry ny nandre zavatra nitona aho teo. Fa inona ary ilay izy teo? Sanatria ve dia nisy olon-dratsy tafiditra e? Amin'ny firy moa izao? Hum, andraso aloha hamelona telefaonina ka. Amin'ny 11 ora alina kay. Ah! Andriamanitra ô! Fa tsy feo an'i Neny ve izany e? Neny a! Fa aiza ianao izany? Adino ny fasan-drazana ao afa-mangatsiaka. Maninona tsara hoe aterina any am-pasan-drazana? Fa aiza i Neny e? Mifona Neny a! Mifona fa tsy fanahiko. Mamelà ny heloko e! Raha sitraky Neny dia asehoy ihany ny toerana misy anao fa alaina ihany ianao. Ndry, toa tsy mamaly intsony izy izany. Tezitra tamiko angamba izy teo ka. Aleo hijereko any ambadika. Toa tsisy olona akory anie aty izany e! Iza ary no niresaka tamiko teo? Neny a! Neny hoa a! Nankaiza ianao teo? A! Neny a! Nanangana ve? Aiza ny azo ry teo ry Sophie a? Ho avy eo hono kala fa misy resaka tia hiresahana amintsika ko. Ho avy hoe Rova a? Taitra elah vao hoe Rova a! Sipa sarotra ahodina be nenareo ko. Skotsy foana lesy e! Aiza tsy araiky eo iny farany e! Eto midodo any am-bovo. Izy aza mbola manana blème be ko hanaiky an'lah ahoana moa? Blème ahoana koa akia? Ka hoe tsy hita ny bofony ko, aiza ary nareo izany? Hay tokoa. Nga mbola tsy kopy foana hono hatramin'izao ka. Ka lazay kely ity fa hoe zao le ramatoa voadorantsika iny hono ny bofony. Ka efa henoko koa aloha izay e. Dia tena ho izay tokoa va re e? Mety ho marina ihany an! Raha ny nambarany ange ka niala vao maraina nangiran-dratsy tany amin'ny hopitaly hono io reniny io e! Raha tena izany aloha dia mila mitandrina tsika fa sao ho torian'ny rova. Tena mila andraisana fepetra mihitsy iny sipa iny. Oadray! Fa tadiavin'ny lahy ho tao inona izy ka? Eny hoa! Ny maty ihany lesy tsy miteny ry bainina. Raha ny reniny no maty, amin'ny fomba ahoana tsy hitoriany antsika ho namono an-dreniny e? Tsy iraisako amin'lah kosa aloha zany an! Manasa tanana an! Neo aza lesy mbola tsy voavady ampiana indray ve an! Eritrereto tsara aloha ry Malala fa aza manao etiketi-po ohatr'izany an! Sady mety tsy ho sahy hitory izany anie Rova fa izy ne niaraka tamintsika tamin'iny e! Nen'lah tahotra ny higadra fotsiny no betsaka. Ka zay ne ho ahy e! Ah! Raha mitady hampidoboka any am-ponja dia tena vitako ny mamafa azy a! Matoa tsika efa nanafina an'iny raharaha iny tsisy hahafantatra dia tahotra ny higadra. Fiainana mbola matsiro be ty ve no laniana any an-trano maizina ah! Na izany aza lesy ah! Aleo rova aloha tambatambazana mba tsy hamoaka ny tsiambaratelo raha ohatra ka raha ohatra ka ny reniny no maty voadonantsika tamin'ny fiara iny. Tady hivadika le bandy ty. Tsy iraisako tendro aminy zany ka. Eh dia ho hitantsika eo tohiny e. Ndraso aloha fa miantso izy ity. Allô? Ie, ety amin'ny latabatra anjorony ety ki izay a! Manatona ety. Hay, ndraso ary fa alaiko ao ivelany ao ndry e! Vetivety an! Ka aza any ivelany any aloha fa matahotra izy mitsofoka irery ety. Haingana ndry e! Zbida ary ndry e! Tsy maintsy vitaina koa ny amin'ny ikala iny raha misy zavatra hafahafa mitranga. Tsy te higadra aho ka! Amin'ireny resak'i Rova teo ireny e! Tsy ohatran'ny manameloka antsika ve izy? Humm, raha za kosa aloha no teo amin'ny toerany ry Iva a! Nameloka ihany aho satria reniny kosa ve maty? Dia ahoana ary ny atao raha izany tokoa e? Tsy haiko, tena tsy afeniko anao aloha fa matahotra aho e! Indrindra tamin'ny tranga nahazo anay iny, dia nisehoana vehivavy manao akanjo fotsy lava be tamiko, ary nilazany fa omeny telo andro tsika ka raha tsy manatitra azy any am-pasan-drazany hono dia vonoiny. Iray andro sy tapany ange sisa raha mitombina tokoa ny nambarany e! Zay indray dry. Efa hoe tsisy an'izany hoa fa ny sainareo no mamorona. Impiry ho averina aminareo koa ary izany. Maninona anefa izany tsy isehoan'izany mihitsy ka. Ka tsy haiko! Raha mba izany eritreritrao izany tokoa moa no marina ka haninona? Indraindray izy hamono antsika ny isehoany farany ko. Tsisy an'izany fa minoa ahy dry hoa. Mandeha be loatra ny sainareo dia mamorona. Fa iny Rovily aloha raha mitady hivadika eo dia tsy maintsy vitaina ny momba azy a! Zay indray ianao. Sao dia vao mainka hampiditra problème ho antsika ny fanaovana an'izany ka. Ny hatrehana azy ity efa mila lasa adala dia mbola ho ampiana olana hafa indray ko. Ka tsy olana anie izany fa famahana olana e! Alefaso lavitra hoa io saina io. Azoko tsara anie ny tianao hahatongavana fa raha sanatria ka misy mahalala moa dia mba Iza koa ary ny hahalala an'izany e! Mody asaina mankany an-trano izy dia vitaina mangingina any ny aminy. Aa! Sarotra be lesy izany a! Tsy vitako izany. Ka mijery fotsiny no ataon-dry raha matahotra. Anjarako manatanteraka. Tsy reveko mihitsy ny fika fa miavona loatra ka. Mampifila ny akama fotsiny. Sao dia efa mamo ary elah ty ka miteniteny foana e! Mbola tsy mamo izany Raiva a! Raivo n'est pas ivre. Aiza ary ry izany? Ary mba eritrereto tsara aloha ny atao zay vao manapa-kevitra fa sao dia mba hanenenana ka. Olo-tian'i Bôlô ange iny sao dia hadinon'lah Ka na olo-tian'i Bôlô rehefa mitady hamotika ny fiainako dia vitaiko tsisy hindra fo e! Ampafirin'ny sipan'i Bôlô koa nefa iny e! Ary aza miteny mafy fa sao dia misy maheno ka vao maika ho loza ka. Oay! Saika hadinoko tokoa fa hay aty amin'ny bar kay moa tsika. Ary efa tamy iny koa Bôlô. Dia ahoana? Nanahoana lesy ny tany? Lasa izy e! Hidina any ambanivohitra hono. Lamina zany ny fitiavanareo? Izy ary lesy mbola tototra problème dia hisy zavatra hiditra ao an-tsainy any ve izay resaka nifanaovako taminy. Dia adinoy letsy ny aminy fa tsy ho zakan'lah mihitsy iny raha izany a! Ary ampiakaro amin'izay ny vera fa efa tokony hi-commande hafa ko! Aza dia manao mamy loatra koa nareo na dia izany aza ka! Eny hoa! Sady elah tsy mazaka fa samy misotro teo zao za nga mamo zany. Sokafy ny trano fa za aloha mbola andeha kely ho any amin'ny WC. Ty ny lakile. Ento aty ary. Ary za ve no diso mamo sa ahoana e? An? Sa mamorona ny saiko ry zareo a? Fa ahoana lesy? Jereo ange ny ao an-trano e! Tazano avy ety amin'ny varavarankely. Ary toa misy olona mandehandeha ao an-trano. Fa izy io? Tsy ilay vehivavy niseho tamiko ve io e? Tsy haiko a! Fa ohatran'ilay olona hitako niseho tamiko koa io. Ary nilaza izy fa atero any am-pasan-drazana hono ny nofony. Dia ahoana ny atao? Sao dia mba olona hamono antsika tokoa io? Inona ny atao amin'izany ry Bolo a? Za aloha tsy sahy miditra ao a! Aleoko mijanona eto an-tokotany eto foana. Aa! Za koa aloha dia tsy hiditra ao an-trano ao izany e! Fa misy inona e? Toa mbola variana be eto an-tokotany foana nareo? Misy olona mandehandeha letsy ao an-trano ao a! Aiza koa fa aza dia mitapitapy hoa! Efitrano maizin-kitroka no tazako avy eto. Tena nisy olona lesy teo a! Fa mety nifindra efitra hafa angamba. Nareo koa tsy. Ny lakile anokafako ny varavarana ka. Za aloha tsy mba hiditra any a! Za koa aloha e! Fa ho aiza nareo e? Sa hatory eto an-tokotany? Andao lesy ho any aminay a! Kôzy zany e! Amin'ity andro efa ho amin'ny 10 ora alina. Ka maninona moa ka? Za tsy tonga any intsony e! Dia ndana ary aloha zany ianao miditra fa zay miandry eto ko! Dia antsoy zay rehefa milamina ny ao an-trano. Raha sahy elah dia midira fa miandry eto zay Sophie. Eny ary e! Lasa ary aho aloha. Eny ary ny hitan'i Sophie sy Bolo tato izany. Aleo jerena tsirairay aloha ny efitra rehetra sao misy mpangalatra tafiditra tampoka ato na ohatran'izany. Haka basy aho aloha. Fa raha misy tokoa aloha izany dia apoakako avy hatrany ny lohany. Ity eto ny basy ka. Ary aleo tonga dia fahanana avy hatrany. Ary aleo karohana avy hatrany izay olona hitan'izy roa izany aloha ka. Tsilovina tsara amin'ity torche ity ny lalana. Mailo ihany lah na izany aza sao misy olona tafiditra tokoa ato. Ohatran'ny misy olona mijoro miakanjo fotsy lava be anie io io atsinanana io izany e. Sa inona io? Aleo hoe jerena akaiky. Tena olona le ty e. Ramatoa manao akanjo fotsy lava be. Tsy miteha-tany akory ny tongony. Izy io e! Izy ianao ah! Tifiriko ah! Tsy hiteny izany! Isa, roa, telo! Oay, toa tsy mety voa akory. Ary nanjavona tampoka teo amin'ny nisy azy. Lasa aiza ary izy teo? Ho aiza anefa ianao e? Io fa mijoro eo andrefana io indray. Zany ary tatazo e! Toa nanjavona foana. Sao mba mpamosavy ary iny. Mahay ody bala. Kay! Fa toa misy manakenda tampoka zany. Fa izany e! Vonjeo e! Vonjeo e! Bolo a! Aiza nareo e! Vonjeo aho fa misy mamono! Fa inona ny zava-nisy ao an-trano ao fa ohatry ny nisy feom-basy nisisy teo a! Na za koa aza anie gaga e! Ary ohatry ny mila vonjy anie Yves e! Henoy tsara anie e! Tena miantso vonjy tokoa lery izany a! Ka inona ary no atao e? Andao vonjena sao dia mba misy mamono ao ka! Nefa ohatry ny matahotra aho. Dia avela ho faty irery ao ve? Ndao ary jerena e! Mivonona mitondra kibay hiarovan-tena ka. Andraso fa alaiko ity kibay akaikin'ny fiara ity e! Ary andao amin'izay fa mijaly be ao Yves. Sokafana moramora ny varavarana dia manara-drindrina aloha a! Inona ary no mahazo an'ilay bandiny ato? Aleo mailo ihany fa sao mba olon-dratsy ary sa? Jereo fa io ampovoan-trano io Yves, ohatr'ireny misy manak'endy ireny anie izy izany e! Eny tokoa! Fa inona ary no mahazo azy toa ohatry ny miresaka aman'olona a? Ndao vonjena haingana ka! Yves a! Yves! Fa naninona ianao e? Yves a! Maninona ianao e? Fa lasa aiza tampoka izy teo? Saika matiny aho. Fa misy inona letsy a? Ohatran'ny hoe nisy nanakely izany anie elah teo e! Nisy ramatoa manao akanjo fotsy lava be izay teo ary nanakenda ahy. Notifiriko izy fa tsy nety voa mihitsy. Izay ary ilay efa nambaranay fa elah tsy mino mihitsy. Dia nankaiza tampoka ary izy teo e? Le olona saika hamono an'lah? Nankaiza? Tsy hitanay akory anie izy teo e! Tsy haiko fa olona hafahafa be lty a! Afaka manjavona tampoka. Matotoa lesy zany fa tsy olona a! Matotoa zany! Matotoa ny afaka manjavona vetivety eo! Kôzy ve lty? Marina izany e! Dia ahoana ny atao amin'izany ary e? Atero any am-pasan-drazako aho. Fa iza izany? Andriamanitra ô! Toa ilay ramatoa io indray io mijoro manoloana ny faravarana io. Aterinay aiza ianao e? Io ry Pôlô a! Tadiavo ny toerana nasianareo ny nofoko dia atero any am-pasan-drazako aho. Tsy mihoatra ny maraina fa raha tsy vitanareo izany dia taperiko avokoa ny anareo rahampitso alohan'ny fiposaha-masoandro a! Dia aterinay aiza re tompoko le izy rehefa hitanay e? A? Vinavinao dia ho fantatrao izany e! Zay fa lasa! Aza adino fa alohan'ny fiposaha-masoandro ihany an! Raha tsy vitanareo izany dia ho vonoiko tsirairay nareo! Atao ry zareo a! Andeha hikaroka an'ilay razana any ambany tetezan'i Tsararano tokoa ve? Mazava ho azy izany fa raha mbola te ho velona isika dia tsy maintsy mikaroka an'izany ka! Tsy tokony hiandry fotoana mihitsy anefa izao dia izao dia tokony ho lasa isika e! Dia miomàna izany fa tsy maintsy hiafara any am-ponja ity raharaha ity a! Tsy aleon'lah ve migadra toy izay ho faty e! Eny ary e. Ndao andeha fa mandroso ihany ny ora sy fotoana. Soa ihany aza fa tsy nanao mamy be nareo androany fa raha tsy izany ngamba efa tsy haiko intsony izay nahazo antsika. Nisinda ho azy koa ny toaka e. Tsy te himehy aho fa aleo himehy ihany. Inona koa mbola mampime an'ilay ty amin'izany e? Ary aiza ny anaterana an'ilay razana raha hita eo ary ka an? Sao dia mba ny renin'ny Rova marina aloha ilay izy e? Tsy haiko e! Antsoina mangingina vao maraina aloha Rova dia aseho azy ilay razanako dia hita eo izay havaliny. Soa ihany aza fa hitako ny lalana mankany amin'zareo. Raha mbola ho hita koa ilay razana. Fa enga anie aloha mba ho hita e! Ary sy ny aleo izao alina izao izy sao mamelona finday maraina. Ndraso handefasako message izy e! Zay fa lasa. Ary andao amin'izay ary andeha e! Tena lany ika ry zareo a! Tsy ho hita intsony ngamba ilay razana. Tapitra nokarohana teny ampita avaratra fa tsy hita. Ny ety atsimo koa azy ity toa tsy misy ko. Ka andeha aloha hidina any ambanimbany any sao dia mba natsingevan'ny rano eny amin'ireny bararata ireny eny ambany ireny izy e! Ndao ary e! Za ohatry ny efa reraka be. Tandrema ihany na zany aza fa ohatry ny malama be anie izany sisin-drano izany e! Ary ny masoko ve mandroroa? Ohatry ny misy olona hafahafa indray io andrefana io a! Fa misy inona ry ty no toa ilaozan'ny lanjanina indray a? Jereonareo anie e! Io andrefana io a, jereo! Toa misy olona mihevaheva tsy manitsaka tany io. Fa izy io e! Tsy, tsy le ramatoa nanakenda ahy ve io e? Fa inona no ataonao aty e? Jereo anie fa manondrotondro izy e! Sao mba eo no misy an'le razana fa andao jerena haingana. Sao dia mba mitetika ny hamono antsika le ty io a! Asa! Andao aloha jerena e! Andao jerena fa toa elah ndray ty mivadika kanosa. Hitako. Andao ary ko. Ary toa nanjavona tampoka teo koa ty. Ieny hoa! Raha tsy diso aho dia eto no tonotondroin'ilay vehivavy teo a! Ie, ary inona no hitan'lah eo? Avia nge nareo e! Fa misy inona e? Misy zavatra hafahafa be io! Fa inona lty io? Tsy lofo tsara anie e! Faty letsy io a! A! Faty io a! Fatin'ilay olona voadona iny mihitsy io mitsingevana amin'ny sisiny io ko! Tena izy tokoa raha zao akanjo anaovany zao a! Fa tsy efa potika be ve io e? Andray! He! Andao aloha bataina tao ka! Tena le ramatoa voadonan'ny fiara io! Ataovy haingana fa sao tratr'andro eto tsika ka! Lah reto ary aloha le lamba hitondrantsika azy fa zay roalahy hibata azy ato anaty rano ato e! Andao lesy Riva! Andao ary e! Midino lah ato! Tsy lalina io a! Kay le ty e! Efa simba be zany razana zany e! Mba atao letsy fa inona ary ty a! Ao ary e! Mamy letsy ny miaina fa raha tsy mamy ny miaina tsy mahavita an'izao aho ka! Tsy manan-tsafidy lesy tsika fa andao a! Tena marina aloha zany fa raha tsy zany dia tena tsy vitako a! Ka marina izany e! Apetrao eo amin'izay lesy aloha e! Aleo hiala daholo ny rano vao bataina any anaty fiara. Oay, misy zavatra latsaka tao anaty paosiny, kara-panondro ity ireto a! Oay. Ndraso hoe jerena tsara a! Ramialisoa Rosette, teraka tao. O reto a! Aa! Andriamanitra o! Inona? Tena ilay renin'rofy ity e! Azoko antoka mihitsy ity oa! Fa ahoana e? Jereo ity kara-panondro ity e! Ramialy nge ny anaran'ilay reniny e! Eo tokoa hoe mba jereko. Ty jereo! Tena izy marina ity. Eny ity a. Mitovy endrika amin'ny rova ny sary tapaka. Inona intsony fa avy hatrany dia manatitra ny razana any amin'ny misy azy izany no ataoko. Mazava ho azy tokoa izany. Efa miray maraina ange izao e. Raha miainga eto tsika tonga any amin'ny dimy maraina. Sa ahoana ry Sophie a? Ie, tsy dia lavitra anie any e. Mety tonga alohan'ny amin'ny dimy aza. Fa antsoy ihany aloha Rova a. Eny akia. Dia izay akia, efa ety andrefan'ny tanànanareo izay izao, hanatitra ny razana. Efa nampoiziko ihany akia izao a! Hay tena neny tokoa ilay voataona. Mahereza akia fa tsy fananiantsika akory anie ny nandona azy tamin'iny fiara iny e! Raha mety akia dia mba mankenesa ety ndry a! Ho avy eny saizy dadabe. Andraso fa voazoko izy. Zay an! Miandry an-dry izay dia mitonia tsara aloha. Dadabe a! Dadabe e! Fa misy inona re anako? Maty Neny! Tena maty izy! Misy olona nanatitra ny razana. Fa maty taiza hoa? Tsy haiko fa fantatry zareo hoe reniko dia nateriny aty ny fatin'i Neny. Ary andao jerena haingana izany fa sao dia tsy izy akory. Andao ary e! Fona akia izay ry Rova a! Tena tsy fananiko ny nahavoadona ny mamanareo tamin'iny fotoana iny. Mamelà akia anay raha nisy fihetsika na zavatra nataonay ka tsy nety a! Tsy manameloka anareo aho e! Ary tsy hitory an'iza n'iza koa. Misy hidirako ihany mantsy raha dinihana tsara ny nahafaty an'i Neny. Raha tsy nivoaka nanaraka anareo aho dia tsy maty Neny. Tena nanenina mafy tamin'ny nataoko aho e! Nondry ihany nandrisika nandehanako namonjy boaty. Nefa efa vita iny. Efa izay koa ny lahatra sy anjaran'i Neny. Maty izy. Maty tsy nandalo fitsaboana akory. Ary mbola nariana tany ambany tetezana. Rova a! Oka akia izay ry Rova a! Mamelà ny helokay e! Mialà ianao fa aza mitazotazona ary Boloka a! Oka moa e! Mahamenatra aman'olona fotsiny. Sao heverin'ny zareo efa olon-tiako eo ianao. Tezitra be Rova marina. Ry Bolo koa anie te hanararaopaty e! Eo dia tsy menatra hitazotazona ny volon'ny Rova akory. Miala tsiny ary ahy e! Andeha hampiditra ny razana any am-pasana amin'izay hono. Eo aloha nareo fa hijery ny toerana ametrahana an'i Neny aho a! Tratran-dry eto foana izay. Mampalahelo Rova. Vonton'alahelo mafy izy. Dia inona no tokony hatao ry reto a? Tena hotsan'ny Rova letsy aho ka. Tsy nampoiziko ireny fisehoan-javatra ireny. Azonareo antoka ve nefa aloha fa tsy hitory antsika izy iny e? Nefa raha mitory ange izy dia mety ho voaroaka ho isan'ny niray tsikombakomba tamintsika ihany e! Fa tediavin'lah hivadika tamin'ny teny nataony nga izy? Iza no mahitako? Tena matahotra aho. Inona indray ary no mbola mampatahotra an'lah? Ny voan'ny tsiambaratelo lesy a! Humm, matokisa elah fa tsy mahavita an'izany Rova e! Eny ary, ho hita eo ihany izany fa amin'ny firy aloha izany tsika no handeha hody e? Rehefa vita sitrika letsy ny razana dia miala tsika. Aleo kosa mba avy misakafo atoandro dia mody e! Zay izany. Eny ary e. Alina isika vao tafody. Tsy efa amin'ny valo ve izao? Ee, alina mihitsy fa tsy azo nialana ny rova fa mampalahelo loatra izy ko. Tokony mbola nijanona tany aza anie tsika e! Rahampitso maraina vao tokony nody. Za aza lety tsy nahatondra akanjo afa-tsy ity akototro tiako. Na za koa azako. Za no nahamaika hody teo. Mahatsiaro rano koa ny vatana. Tsy mba nahita rano nisasana mihitsy. Mampalahelo ahy lesy rova ka. Tena marina e. Ka na alahelo aza ary lesy tsika tsisy azo atao tsony anie e. Efa rano raraka tany tsy azo raofina tsony ireny. Ny ao sisa no hitandremana sy tsy atao tsony e. Rariny mihitsy raha alahelo aza ialahy ry Bôlô fa olon-tian'lah izy na dia. Ohatray! Inona e? Oh Riva! Tandremo fa misy olona mitsangana ery aloha ery io. Oay! Toa ramatoa miakanjo fotsy lava be. Fa inona indray no ataony eo? Oh letia e! Toa tsy ajanon'lah akory anie izany fiara izany e! Tena tsy mety mijanona lty a! Itsaho lesy ny hisatra! Efa manitsaka ahy lesy fa tsy mety a! Tsy. voatazoko intsony ity familiana ity. Fa ho avilinao aiza ny fiara e? Misy vodihazo mpiaina io aloha io. Maty! ICM Radio, 408. Volana sahady izay ny nahafatesan'i Neny. Telo volana nitondrako alahelo. Toa mbola tsy mino aho fa maty tokoa izy ka. Indrisy mantsy raha mba tsy nandeha nivoaka niaraka tamin'ireny namako ireny aho tsy maty Neny. Teny an-dalana hanaterana taty an-trano no nahavoadona azy mantsy. Izany hoe raha tsy nanaiky niaraka tamin'i Sophia aho izany tsy maty izy. Fanampin'izay indray, tsy mba taitra tamin'ny nahafatesany akory aho tamin'ireny fa nanaiky ny hevitr'izy ireo dia nanipazana an'i Neny tao ambany tetezan'i Tsararano. Nanangatra hono Neny. Niseho tamin'izy telo mianadahy ka nanery azy ireo hanatitra ny razana taty am-pasan-drazana. Toa tsy mampino tokoa kanefa dia tena zava-nisy. Taorian'ny fandevenana an'i Neny indray dia niharan'ny lozam-piarakodia Bolo sy Iva ary Sophie. Maty tamin'izany Iva. Maty tsy tra-drano. Bolo sy Sophie kosa tsy maty fa samy mitondra takaitra. Tsy afaka mitsangana intsony Bolo. Seza misy kodiarana sisa afahany mikisaka. Sophie simba ny mason'ny ilany. Potika tratran'ny vakim-pitaratra. Raha ny filazany dia mbola nanangatra hono Neny teny an-dalam-podian'izy ireo izay niteraka ny loza. Hum. Niova Polo. Niova koa Sophie. Tena lasa mpivavaka be zareo amin'izao. Mazoto ery manompo an'Andriamanitra. Torak'izany koa. Nankiniko tamin'ny Tompo ny fiainako sisa fa tsy mahatonga aiza akory izany rendrarendra izany. Natolotry ny Info Culture Media ho anareo teo. Nanangatra. Tantara indray mihaino, nosoratan'i Aloky Tefson. Ireto avy no namelona ny tantara. Nofy Andrianjaka, Iaritoky, Tony Rabearison. Niaraka tamin'i Rianala Masoandro sy Satriniaina. Nikirakira ny lafiny teknika sy nanatontosa, Nofy Andrianjaka. Nandray feo, Joela. Nanangatra.